Sehatra sosialy kosa mitaraina ireo mponina sy ireo mpamily mampiasa ny ampandalana eo Ambodimangabe Sarety miazo ny hopitaly Soavinandriana Indry noho ny fiatonan'ny asa fanamboarana eny toerana eny no mahatonga izay fitarainana izay raha tsy aivana efa mananiky ny 2 volana sy tapany izay fiatonan'ny asa izay araka izao tanterandravakaran'Andriamanala Stefana Razafimandimby zao. Voatery mampidina ny afainganam-pandeha tahaka izao ireo mpamily rehefa mandalo tamin'ity ampandalana eto Ambodimangabe Sarety ity. Iray volana teo eo izao nefa niain'izao ireo mpamily mampiasa ity ampandalana ity rehefa nampiato ny asa fanamboaran-dalana ny orinasa nampiandraketana ny asa. Raha tsy misy ny fanamboarana dia ahina tsy afaka intsony ity lalana ity rehefa mivampitaona ny fahavaratra hoy ny fitarainan'ny mponina. Dia fantatra aloha dia mijanona ny entreprise nanao azy fa tsy nahazo vola. Dia mijanona izy ao aray volana sy tapany izao ny stop eo. Ty zany tokony nataony. Tapidiny anao etsy amin'ny canal etsy. Manao le canal amin'ny zany dia akarina 40 cm ty lalana ity raha miprévu. Dia tsy haina fa izy mijanona tampoka eko iray volana zay. Maika ratsy noho le teo aloha ary izy io efa manomboka mandavaka le etsy indray teto zay satria le canalisation ity tsy mivoaka mihitsy fa zao hitanareo zao ry efa tsetsiny tanteraka le dalina amin'ny sisiny iny tena inaccessible aty zao rehefa fahavaratra raha tokotay ny antso ataonay mba mila fanazavana zay hoe izy hoe tsy efa ao le budget hitarakarana n'ity lalana ity dia naninona ny alina ny zanona ny entreprise sa tsy nahazo zay. Ireo mpamily taxi be mampiasa ity ampandalana ity dia nanehoana iain'izy ireo manoloana tsy fahavitany ity ampandalana ity ihany koa. Lavaka be tena ratsy fa tsy afa manokana ty manafaka reso ty silay boloko maty tontolo miolana. Fanontaniana apetraka ireo mponina sy fampiasa ity ampandalana ity ny antsy ny fampijanonana ny asa fanamboarana ity lalana ity. Raha ny fanazavana dia ny 7 aprily teo no nampafantatra ny fanombohan'ny asa fanamboarana ity ampandalana ity ny commune Antananarivo Renivohitra ka mitsinjara roa ny asa tanterahana eto dia ny fanamboarana ny lakan-drano amin'ny sisiny ankavia sy havanana ary ny fanamboarana ny lalana ho lasa tara. Nanamafy anefa ny commune fa ny ministeran'ny asa vaventy no manao ny asa fanamboarana ity ampandalana ity.